sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez Le CNAM vous présente le GT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous présente le JT. Vous le valez bien. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax. Tilcor manolotra anao ny le JT. 5 taona ny rahadalana sy nikozako sanany moteranao samsolobe oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Shamsul manolotra anao ny le JT. Paperline, le choix de votre succès. Faites paix miaraka amin'ny Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Stylo Schneider manolotra ho anao ny le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Taly mitsidika ny tokantrano amin'izao takarivan'ny alarobia 7 oktobra 2024 izao tonga soa atao anatin'ny fampalam-baovao ny Dreamin dia ny logité amin'izao ariva izao manasa anao ihany koa hatra hijery izany hatramin'ny farany tany tahaka ny mahazatra omenanao ireo vaovao isan'ny hoaranao atao anatin'ny fotoana ao amin'ity androany ity. Paperline, le choix de votre succès. Mitaraina vokatry ny fiakaran'ny rano ny akabeazan'ny mponina vokatry ny rotsakorana ho marina nazava ny komina fa efa iroso amin'ny fanadiovana tatatra izy ireo ary vitaina mialoha ny teny idirana ao amin'ny fahavaratra izany. Mitaky ny ampidirana azy ireo isan'ireo mpitatitra ara-dalàna eto andrenivohitra ny taxi moto ho an'ny omaly de moto miisa 530 no nogiaza ny fiadidiana ny tanàna. Tsy hotomombana ny fivorian'ireo anteny merandola no ny fisian'ny sakana avy any ivelany hoy ny birao maharitry ny anteny merandola nametraka fitarainana teny amin'ny filakevim-panjakana izy ireo. 520 isanjaton'ireo olona natao fitiliana voamarina fa voan'ny Covid-19 nanomboka ny 7 martsa ankehitriny no efa sitrana na izany aza nefa dia mbola mitohy ny fifindrany ity tsimokaretina ity. Ny volana septambra 2024 no volana voalaza fa mafana indrindra hoy ireo manam-pahaizana miakatra ny rano any amin'ny tendro avaratra sy atsimon'ny tany. Ireny natsidika teo ireny no vaovao isan'ny hoaranao atao anatin'ny logité avetrany isika dia hiditra ao anatin'ny alina une. Mpianatra tsy aisaina no mahazava vaovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Niakatra ny rano teny amin'ny akabeazan'ireo faritra iva taorian'ny oran'ny kija omaly alina mitaraina vokatra izay ny akabeazan'ny mponina nanazava kosa nefa ny teo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra fa efa miroso amin'ny fanadiovana tatatra ireo tompon'andraikitra ao anatin'izany ary tsy maintsy ho vitaina mialoha ny tena hidirana ao anatin'izay vampitona ny rotsakorana izay mpiadina Razafindriamanana sy Yanja Rakotondray no mitondra ny vaovao. Vao nanomboka ny ora mikija alina dia niakatra sahady ny rano eny amin'ny faritra sasany eto andrenivohitra, indrindra ireo faritra iva. Tampoka ho an'ny ankamaroan'ny olona izay. Tena ohatrany tampoka be mihitsy nefa tena mandra maraina ilay izy no tonga no avy tany amin'ny 4 maraina angamba izy iny nananina. Dia
asana efa nomboka tokoa angamba fahavaratra na anahoana raha ndrano teny aminay hitako amin'ny teny Tanjombato aloha zany a tonga dia hita hoe niakatra le rano zany le iny amin'ny pont-ny ambany ranon'ny Kopa zany e. Fa tena orambe tena tsisy elana mihitsy ranomaly zany io ary natonga ny omana dia le amin'ny hariva zany man'ny ao anaty vaovao na ao aorianan'ny vaovao misy an'le hoe météo dia le météorologie iny mba arahako iny a mba hijereko an'le parcours andehanako hoe manahoana ny rapitso na eo aminay ary eo an-tanàna zany dia efa nanao an'le nanokatra canal sy ny etsetra nijerijery tafo nijery rindrina hoe mety hokao anrika ve ny rindrina farany ambany zany. Ny fahatsetsema ny tatatra manakana ny fivarianan-drano ny fanotofana tany sy ny maro hafa ireo no anisany mahatonga ny fiakaran-drano eto Andrenivohitra ary mahatonga ny rano miankona araka ny fanazavan'ny tompony andraikitra eo anivon'ny komina Antananarivo Renivohitra. Etsy ankilany efa nandroso tamin'ny fanadiovana ireo tatatra teny amin'ny faritra Iva toa ny Besarety, Andravoahangy sy ny maro hafa ny komina efa volana maro izay. Isoroana amin'ny fiakaran'ny rano amin'ny fotoam-pahavaratra no antony izany. Efa tao anatin'ny 2 herinandro izay nanomboka zany tsika misy faritra izay atsoitsika hoe Point Noir maromaro eto Antananarivo. Iarahan'ny komina eto Antananarivo Renivohitra moa zany no mitondra an'izay hetsika izay izay tafiditra ao anatin'ny asan'ny tanàna ny mandamina miaraka amin'ny Sambiva, ny Apipa sy ny eto anivon'ny tanàna Antananarivo nanao ny asa fanadiovana reny tatatra reny. Nanomboka sika tao anatin'ny herinandro mahery izay ny teny anivon'ny Besarety, ny Andravoahangy, ny Ambodivona zany hoe nijery an'ireo toerana rehetrarehetra ho fiomanana ny orana hitantsika omaly reny ange zany raha ny tena izy dia ny hoe manasa taona efa fanombohan'ny sahady zany ny orana fanazanady zany efa ela ny teto anivon'ny tanàna Antananarivo no nikasa sy nijery an'ireo toerana rehetrarehetra izay feno fiakaran'ny rano. Iroso amin'ny fanalana ireo trano miorina eny ambony lakan-drano ny tompony andraikitra everina ho vita mialohan'ny hidirana amin'ny vanim-potoana ny fahavaratra izany ho mafimantsi ny rotsakorana ny tira araka ny vinavinana ny meteo. Ka efa misy fepetra zany nampanatsoana ireo olona izay tafiditra ao anatiny hoe na nakelezany le tatatra na tsindriny eo ambonin'le tatatra mihitsy izy no manorina na ihany koa misy any hoe tena mifoanan'le tatatra izay fivoahan'ny rano ho an'ny tombontsoa imbonan'ny mponina dia tsy maintsy mandray ny fepetra rehetra ny eto anivon'ny tanàna Antananarivo efa nampiantso nanainga an'ireo olo ireo hoe esory ary tsy maintsy raisina ny fepetra ny fanandrify aminareo raha ohatra ka tsy ho esorinareo le trano miorina eo na ihany koa toeram-pivarotana moa ny sasatsasany zay eo ambony ny tatatra zay. Marina fa hoe tsy vao izao ireo ny orina kanefa kosa ao anatin'ny famerenana ny andeha ataontsika hoe ny bon ordre zany hoe ny tokony ho izy sy ny hoe ny fitsonjovana ny be sy ny maro isika amin'izao fotoana izao Tsy mbola androso tamin'ny fijerena ireo trano na tamboho ahina iotsaka sy ny fanentanana ireo mponina eny amin'ny faritra Tandindoza ny BNGRC hatreto izy ireo izay miantso ny mpitondra hanampy azy ireo hiatrehana ny fotoam-pahavaratra amin'ity taona ity. Tsy ho ela ihany koa dia hiditra ao anatin'izay vanim-potoana fahavaratra izay Madagasikara araka ny efa nampahafantarina dia ho mafy ny rotsakorana amin'ity noho ny fiovaovan'ny toetry ny andro hanomboka amin'ity volana Oktobra ity ny rotsakorana ka saika ahitana izany avokoa ny ankabeazan'ireo faritra sasany indro ny fintina izay entiny Piardina Razafindramanina sy Rivonirina Tekaleony amin'ny vinany tao-pahavaratra 20 raiky amby 20 Raha jerena ny vinavina ny tao-pahavaratra taona 20 raiky amby 20 izay navoaka ny meteo tao amin'ny tambazotra Facebook-ny dia eotra kely amin'ny tokony ho izy ny rotsakorana amin'ny faritra sasany amin'ity volana Oktobra sy Novambra ho avy izao. Voakasika izay ny Aomelina, Gipoeny, Betsiboka, ny ilany andrefany Sofia sy Diana ao Vakinankaratra, tapany atsimon'ny faritra Loatramangoro ary indrindra ny eto Analamanga.
hiakatra kokoa ny maripana saingy manerana nosy raha oharina amin'ny tokony izy avatsinainy amin'ny faritra Anosy, Androy, Atsimo Andrefana. Hiditra amin'ny vanim-potoana ny fahavaratra isika manomboka amin'ny volana Desambra ho avy izao. Araka izany dia misy amin'ireo faritra eto Madagasikara no voalaza fa mety tsy ho ampirotsakorana. Ankoatrany amin'ny faritra Diana, avaratra Isavary ny ilany avaratra andrefany Sofia izay ho mafy kokoa izany. Amin'ny fiafarany fotoam-pahavaratra volana Martsa sy Aprily, tombanana ho latsaka ny rotsakorana saingy manerana ny nosy avatsiny amin'ny faritra Diana, Sofia ary Melaky raha toa ka mbola ho mafy izany eto Analamanga araka ny vinany meteo hatrany. Anatombo no tokony ho izy etsy andaniny rivo-doza mandritra ny taom-pahavaratra. Vinavinaina ho isy rivo-doza miisa 3 ka hatramin'ny 10 misaodisody any amin'ny faridranomasina iandraiketany Madagasikara ka mety ahakasika ny morontsiraka ny iray na roa amin'ireo. Nanamafy ny tompony andraikitra eo anivony meteo fa mety hisy fiovana araka ny fanantonan'ny fotoana sy ny vaovao farany mivoaka isam-bolana sy isan-kerinandro ireo vaovao nivoaka ireo. Misy 5 ireo taxi moto no giazana omaly noho izy ireo manao asa fitaterana tsy ara-dalàna raha nambaran'ny kaomina Antananarivo renivohitra. Etsy andaniny dia mitaky ny ampidirana azy ireo anatin'ireo mpitatitra ara-dalàna eto andrenivohitra ireo mpitondra taxi moto androany andrasana ny vahaolana hoy izy ireo avy amin'ny ben'ny tanàna. Piardina Zafindramana sy Anja Rakotany Rainy Atrany. Kiazana 10 andro eo ireo taxi moto tratra tsy ara-dalàna eto andrenivohitra. Hatramin'ny omaly mahatratra 5 ny fitambaran'ireo taxi moto nampidirina fourrière. Tratra nanao asana fitaterana nefa tsy mbola ara-dalàna raha eto andrenivohitra manokana. Nitaky ny ampidirana azy ireo amin'ny ara-dalàna ary ny taxi moto tamin'ity androany ity noho izany nivadika asa-pivelomany tao anatiny fihibohana. Maro amin'izy ireo mantsy no very asa. Tongavana zany dia fera miasa amin'ny taxi ville sy ny commune urbaine Antananarivo zany mba tena hoe mena autorisation zay. Tena marina mamelona olona maro zay hoe tompoko. Tsy vitan'izay tao anatin'ny orinasa zay natao chômage ary ny teny président dia mbola miteny hoe anome asany izay tsy anasa amoronasa. Efa asany hoe io izy ireo ny zavatra misy amin'ny firenena. Apio zay taxi moto zay tsy mba nangataka fanampiana hoe tosika famenina hoe tsinjo lavitra fa ny zavatra mba vitanay no amenomanay ny vady aman-janakay efa ny ao anatrehan'le hoe tsy ara-dalàna zahay dia ialokalofan'ny jiolahy tsy vita ny alokalofan'ny jiolahy mbola enjeny taxi enjeny commune nefa manaiky tanteraka zay ary tena vonina hiditra ara-dalàna re tompoko. Ny za tenako zao dia anisany victime amin'ny fandraofana moto zany hoe motoko dia voatazona any Anosipatana amin'izao. Ny moto voatazona any amin'izao fotoana izao dia miisa eo amin'ny 10 ao. Ary ny fampitenena atao amin'ny commune moa zany ny hoe amoahana azy io dia any amin'ny 10 andro. Zany hoe tsy afaka ny anao ininona zany zahay nefa io moto io no famelomana vady aman-janakay. Zay olona tao anaty confinement nanao an'io asa io. Voaroka tamin'ny asa nakabeazan'ireo olona ireo moto manao an'io asa io. Dia zay zany mba angatahana be aloha mba hivoaka zany le moto. Niteraka faty-antoka ho an'ny taxi ara-dalàna kosa ny fisian'ny taxi moto raha ny fitarainan'izy ireo. Eo amin'ny ray alina eo ny sara-pitaterana taxi moto ambony indrindra, mihoatra izay kosa vao mandeha ny taxi tsotra. Nilaza ny commune Antananarivo renivohitra fa mitohy ny fampanaran-dalàna ireo fiara fitaterana eto andrenivohitra, miroso amin'ny fisavana ireo taxi mitondra olona mivezivezy sy ireo fiara tsy manara-dalàna ary io taxi moto eto andrenivohitra izy ireo. Tanjona ny sy filaminana eo amin'ny fitaterana. Tsekena zany, tsekena ny fanaovana forsina ankolaka ny commune urbaine Antananarivo anaiky ny tsy ara-dalàna. Tafiditra ao anatin'ny ady amin'ny tsy ara-dalàna tsika zao. Ary zay no masoa ny tanàna Antananarivo miroso amin'izay fampanjakana ny ara-dalàna zay. Ka ianao tsy manara-dalàna indray no ataoko hoe mampitahotra dia tsy azo ekeny zay. Fa miroso hatranytsika amin'ny ady amin'ireo taxi moto sy taxi clandestin misy foana ny sehatra fana mifampiresaka fa tsy amin'ny alalana démonstration ohatran'ireny satria arakaraka ny tsy mahara-dalàna anao no anaovana démonstration dia vao maika koa ianao miditra any amina ataoko hoe sehatra tsy manara-dalàna atra. Andrasana ny sosikevitra avy amin'ny ben'ny tanàna Antananarivo mahakasika ny fangatahan'ireo mpitondra taxi moto eto andrenivohitra hiditra amin'ny ara-dalàna eo amin'ny fitaterana.
Tsy azony mpanakanto atao ny mamoaka teny sy fihetsika risary mamoa fady ao anatin'ny horonan-tsary na ny clip manohitohina ny soatoavina malagasy ny fandikana izany hoy ny avy eo anivon'ny ministerany serasera sy ny kolotsaina tsy mitovy anefa ny fomba fijeriny ireo mpanakanto amin'ny famoronana sy ny tontolon'ny mozika eto Madagasikara manoloana izay tokony avelivelatra amin'ny sehatra kely ananana izy ireo araka ny fanehoan-kevitra nivoaka na ihany koa mamorona paikady vaovao ahafahan'ny mpanakanto mivelatra tsy misy sakatsakana. Feno aja Ariana eo amin'ny rindran-tsary ny Dolphe Rakotiniaina. Namoaka ity fampafantarana ny besimary mahakasika ny fanalana any amin'ny tambazotra sosialy rehetra ireo clip voalaza fa manohitohina ny soatoavina malagasy ny avy eo amin'ny ministeran'ny kolotsaina. Antony tsy maintsy nalalana ireo horonan-tsary ireo ny fisina teny mamofady tsy fiteny eo anivon'ny fiarahamonina malagasy. Misy tokoa ny antsoina hoe fady amintsika malagasy. Ny fady dia ireo zavatra manohitohina ny firindran'ny fiarahamonina amin'ny ankapobeny. Tsy voatery ho fadina tany izy io na ho fadina toerana na ho fady amina fomba mampanao fa indrindra fady amina teny sy amina fihetsika ary amina sary izay aseho. Rehefa miseho ireny zavatra ireny dia antsoina fa mamoa fady ny zavatra izay aseho ka tafiditra tao anatin'ilay mamoa fady tokoa araka ny eritreretanay azy avy eto anivon'ny ministera serasera sy ny kolotsaina ireny horonan-tsary hira izay naseho tamin'ny alalan'ny Facebook ireny. Misy mpanao gazety sasany efa namoaka hoe ny hira toy izao sy toy izao maninona tsy nirarainareo kanefa dia fantatra fa manohitohina ny soatoavina malagasy ihany koa zany raha ohatra ka fantatra ny ao ambadika. Le izy enge ka misy hoe ao ambadika satria tsy mivantana ilay zavatra voalazay. Firifiry moa no manao hira somary mampisehoseho an'izay filana ranofo izay betsaka ny ankabeazan'ny hira nga miteniteny izay foana fa hain'ilay mpanakanto ny mamoaka azy amin'ny fomba ankolaka tsy mivantana fa ity hira norarana ity kosa ireto hira norarana ireto dia tena mivantana kosa le izy ka raha oviana zany tsika raha ohatra ka tsy hisy intsony izay etoretonareo ange fa matoa ange isika na mpanaovina fitafiana toy izao dia fantatra fa mahamenatra raha ohatra ka miseho ny henatra. Samy manana ny heviny mahakasika izany kosa ireo mpanakanto izay voakolokolo niaraka tamin'ny fivoaran'ny teknôlôjia sy ny fiparihan'ny kolotsaina maro samihafa. Ny mpanakanto samy manana ny inspiration dia anjarany tsirairay zany no misokajy ny teny azo avoakany sy ny teny tsy azo avoakany fa ny inspiration amiko tokony ho libre, tokony hoe samy manana liberté d'expression anjany ny mpanakanto ohatran'olona rehetrarehetra miteny. Dia zay zao ny zavatra hitako fa ny kolotsaina malagasy amiko tsy voatery hoe ohatran'izay ny kolotsaina malagasy mivelatra be. Zay koa ny mahay hoe atreto ny fetran'le zakan'olona, mahay ihany zany zay artiste hoe atreto le zakan'olona. Matoa zay namoaka ohatran'ireny dia efa hainay hoe zakany sasany ihany le izy eto Madagasikara dia bon aminazy zany tsisy problème le resaka ohatran'ny hoe somary azo lazaina hoe miteniteny foana sa hoe miteny ratsy ohatran'ny hoe clip masasa tsy haiko aloha fa zao vavy aloha tsy misy problème ohatran'ireny tsy haiko na mety za fa zatra miaina anatin'le monde le fa mijery clip ny any ivelany ohatran'izany dia aminazy aloha tsisy problème. Tsisy andeha niratsirany tany andeha hipetrahana zany tsy possible mihitsy zany fa mba hoe mandrosa tsika zao fa efa 2020 zavatra tokony efa ho lasa lavitra mihitsy Madagasikara eo amin'le hoe tsy haiko mamalagasy hoe ekena zany hoe mamalagasy fa raha nijanona tamin'izay koa angamba antsika mety tsy niborosy nify mety tsy satria vaza daholo ny nitondra zavatra rehetra teto na akanjon'le olona mety namorona zay hevitra zay koa raha mety akanjo tsy teto nanao fisikina gasy foana antsika raha ohatra ka nitazona tamin'izay re zavatra matoa antsika eo manao ny akanjo avy any ivelany daholo dia zany antsika eo fa teo amin'le fampandrosoana konkoa zany. Paikady ampiasain'ireo firenena mandroso ohatra ny fitsinjarana ireo vokatra eo amin'ny sehatry ny mozika sy ny horonan-tsary anaty sokajy taona tsirairay. Toa ny ao Korea Atsimo ohatra, anjaran'ireo fahitalavitra no mandray na tsy mandray ireo vokatra ireo. Tokony tsy ireo hira ihany noho izany no mandalo sivana raha ny fanazavana. Zao zany raha ohatra sanaty zany zao hoe tapahana ndray tsy mahazo mandeha fa hira amin'ny YouTube zany ny mpanakanto gasy eo amin'ny Facebook dia ahoana indray zany. Dia zany politika antsika eto amintsika
ny artista mandoha vola ty, ny artista local eto amintsika mandoha vola, fa ny zavatra international tsisy mandoha vola. Amin'ny anao manjery amin'ny rehetrarehetra réalité misy zay, satria arakaraka le anao manjery moa zany io politique sy ny rehetrarehetra. Ka ahoana zany zao momba an'izay hoe ny rehefa manenjika artiste anankiray amina hoe hira ve, dia tsy tokony hoe manenjika koa ohatra hoe telenovelasy mivohy tantara mamofady ohatra zao zao misy telenovelasy zao mandeha amin'ny télé hitako ao le tantara hoe ny vadiny zanan'le ramatondra ny vadiny dia hiterahany dia hitako zazavatra zany fa zao ahoana zany par rapport amin'ny soatoavana gasy hoe mety zany ny akoatran'ny hira kitoto sy clip kitoto avy any Afrika inona mandeha amin'ny télé. Vao miperaka zao ny ministère dia anisan'le censure tamin'ny Tchady iny discutable be le hira hoe inona no atao hoe mamofady inona no atao hoe soatoavana satria zany zavatra zany koa manko mila définition alohany ametrahana le censure zany hoe rehefa ohatra misy artiste zany atakena amin'ny hoe soatoavana hoe io hira ataon'io manimbazimba ny soatoavana dia inona zay soatoavana zay alohany afahana mametaka zany hoe tena manao manimbazimba le soatoavana tokoa le olona le artiste dia tokony fantatra aloha inona le soatoavana. Nanamafy ny ministera fa tsy ho vitan'izy ireo ny isivana mialohan'ny amoana ny horonan-tsary na ny clip ao amin'ny tambazotra sosialy fa kosa anjaran'ny mpanakanto ny manao sivana ny tenany amin'ny zavatra ataony. Mipetraka ny fanontaniana tsy maniratsira soatoavana malagasy ve na amin'ny fomba ankolakaza no asony ireo teny fady ampiasaina ao anaty horonan-tsary. Aiza ny fahafahana manao hevitra malalaka nomen'ireo mpanakanto tamin'ny taona 2014 no nisy voalohany ity fisintomana hira anaty tambazotra sosialy ity. Tsy ho tomombana ny fivoriany ireo senatera no ny fisina sakana avy any ivelany no ireo sakana tsy ahafahana manatanteraka ny fivoriana ireo dia ametraka fitarainana teny amin'ny filakevim-panjakana ny Birao Maharitra nde rahantsika ny mikasika izay vaovao izay eo amin'ny fanadihadiana ataon'ny Jerry Edouard sy ny sary nalain'ny Rivonirina Tekaleo. Manontany amin'ny antony tsy mahatafavoaka ny volan'izy ireo ny ao amin'ny antenimiran-doolona fanodikodinana eo anivon'ny antenimiran-doolona ve sa tsy fampiny kitapo-bolam-panjakana sa antony ara-politika. Ty farany no heverin'izy ireo tena antony lehibe hametrahana sakana amin'ny fampandehanan-draharaha ao amin'io androm-panjakana io. Marina ekena fa ato aminay mandrom-panjakana zahay androm-panjakana zany araty ny tena androm-panjakana tokony anao politika ary fanaovana politika. Ka tsy menatsindro namana zay manao politika. Tsy menatsindro namana na miteny aza na mafimafy aza satria andraikiny koa zany maloholo azy. Mijery ny raharam-pirenena mandinika ny raha zava-misy. Zany ve no tsy hanomezan'ilay izy na blokenan'ilay izy. Fanontaniana petraka anay. Fa raha ohatra ka zany tokotra ho zahay hoe tsy mety zany ary tokony vahana. Manana ny teti-bolany avokoa ny androm-panjakana rehetra sy ny ministera rehetra lany sy tanaty teti-bolam-panjakana ivoly io ary nivadika ho lalàna ampiasana amina fepitaona iray. Androm-panjakana faharoa eto amin'ny repoblika ny olona tsy mety voalohany nefa ny volan'izy ireo aotra isan-jato ny taux de régulation ho an'ny telo volana faefatra ho an'ny Sénat. Manahy ireo senatera fa misy fampiasana fahefana be loatra ao voatery izy ireo nametraka fitarainana any amin'ny filankevim-panjakana. Tsy rahakiny zao satria mazava tsara tamin'ireny décision navoakan'ny haute cour constitutionnelle reny fa ny volam-panjakana rehefa ankatoavina reny rehefa mandeha amin'ny constitutionnalité dia mazava tsara misy considérant anankiray na zao hoe ny vola io dia tokony ampandehanana ara-dalàna ny service rehetrarehetra, bon fonctionnement des services publics ozy. Zay ny lana ny vola io. Zava-misy any zao olazaiko anao rehefa avy eo fa izay zany dia hiaran'ny antso zay amin'izao fotoana zao. Ny antony ngamba fantenana koa napetraka eto hoe fanahoana. Hanomboka any amin'ny 20 volana oktobra any ny fivoriana ara-potoana ny antenimiran-doolona hifidianana ny teti-bola 224. Tsy ho tomomba ny fivoriana io noho tsy fisian'ny teti-bola entina miatrika ny fotoana manome endrika ratsy ny repoblika ny sakatsakana tahaka izao tomirona any amin'ny nafirian-kevitra tokana zao ho ny olona Brigitte Samuel. Misy institution lezena satria no ny antony
asa samy mamaly any eritreritra angambontsika rehetrarehetra dia hoe tsy zahay ny atao hoe république na ohatra fotsiny arany hitranga sénatorial ka parti ray ny latsaka dia zahara manontany aminareo hoe mety hoe zany no ana république Madagasikara manahoana moa fandeha amin'ny politika amin'izany sy hitrany amin'ny régime totalitaire ve tsika tsy le resa-bola ihany zay ho averina aminareo tapitra dia vita amin'ny mandat efa fantatra iny zany tsisy hijanona mandrakizay eo 5 ans mandat dia vita fa le république amin'ny Madagasikara aloha mba hajaina le zavitra rehetrarehetra mipetraka sy le lalàna indrindrindrindra izay dradradradraina. Ny talata teo no nametrahana fitarainana teny amin'ny filan-kevim-panjakana manoloana ny sakana miatra ao amin'ny anteneran-doolona miandry vahaolana manoloana izao olana izao izy ireo. Ary dia mbola saina hatrany ianao hanaraka ireo vaovao isan-karazany ankoatra ny efa narahana teo aza misaraka aminay ireto ny voarakitra ao anatin'ny actu. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, foniny tena mafy, cahier gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Fanaverin'ny fanjakana tamin'ny haino aman-jery ny zo ny ahafahana mandray ny antson'ireo mpanaraka sy mpiaino mivantana amin'ny alalan'ny antso ataroby saingy kosa dia mbola mitohy ny fandefasana ireo fandarana manokana iresahana ny fivoarany valinaretina coronavirus eto Madagasikara. Tsikaritra atao anatin'ireo fandarana manokana izay iarana amin'ny filoham-pirenena ny fivoahana ao anatin'ny loharanon-kevitra izay lasa na bebe kokoa any amin'ny fampafatarana ireo tetika asa-panjakana ka isan'ny mampimemena ireo tompona aino vakijery feno aja Ariana sy Dolphe Rakotiniaina. Raha toa ka mbola mitohy mandritra ny 10 andro ny amianara-pahasalamana na dia efa hitaza fa efa mialefy ny fiparihan'ny coronavirus eto Madagasikara dia mbola mitohy ny tsy maintsy andefasana ireo aino aman-jery rehetra ny fandaharana manokana iresahana ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara. Maro na tsikaritra fa efa mivoaka tsikelikely amin'ny FDP tokony ho resahana amin'ireo fandaharana manokana ireo indrindra rehefa ny filoham-pirenena no vahin'ny fandaharana. Iena apahefana zany ny budget ho atokana ny Sénat. Dia zany hoe raha anao université anaky 5 isa-taona dia université anaky-efatra no ataontsika zany hoe nively rano sy ny fifanarana tamin'ny vahoaka dia mitoetra foana ao anatin' zay fepitaona iasako mandritra ny 5 taona zay dia mamerina nively rano tsy maintsy sotaitsika ary tsy maintsy atombotsika amin'ny taona ho avy zao farafatarana izany RN13 zany raha fa tsy vidy zany RN13 zany raha tsy vidy zany RN13 zany tsy manao politika intsony hita araka izany fa mivoana amin'ny loha hevitra coronavirus ny fandaharana azaraotina atao fitaovana fampielezan-kevitra ireo fahitalavitra sy onjam-peo amin'ity fandaharana manokana ity izay tokoa no mbola antony tsy maintsy andefasan'ny aino aman-jery tsirairay izany fandaharana izany. No mafisy ny taliana serasera anefa fa miompana amin'ny fiadinan'ny tsy mikaretina coronavirus ihany aloha ny fandaharana hatreto. Ny taratasy nataon'ny ministère serasera sy ny kolontsaina izay naparitaka taminareo dia mamitra tsara hoe ny fandaharana ofisialy rehetra manodidina ny coronavirus iny isaky ny 12 andro iny dia tafiditra ao anatin'izay fandaharana ofisialy izay angatahana takina amin'ny aino aman-jery ny mandefa azy. Ny fotoatin'ny fandaharana dia iresahana ny fepetra ankapobeany rehetra ary izay resahan'ny filohan'ny repoblika na ny praiministra dia tafiditra ao anatin'izay ny fepetra ankapobeany rehetra mahakasika an'izay ady atrehantsika izay. Tsikaritra ihany koa tatoato ny fahataran'ny fampitana ny fandaharana izay miteraka fanakorontanana eo anivon'ireo aino aman-jery tsirairay. Nanazava ny mahakasika izany hatrany ny taliany serasera. Tsy avy hatrany akory dia hoe rehefa tonga ny amiray dia initatsika eny misy antanatohatra be dia be ny fanangonana ny antotanisa rehetra avy any amin'ny faritra izay tsy moramora ny manao an'izay tsy ny ministera irery ny manao an'izay fa ny miara-miasa ministera ny fahasalamam-bahoaka izay tompon'antoka voalohany amin'ny fanangonana ny antotanisa miezaka ny mpanantotosa ny fandaharana izay miaraka amin'ny professeur Vololtina Anta Marie Daniel mpitondra teny azy mba hanaja ilay amiray ora.
voalaza fa voasazy ireo aino manjery minitsy mandefa ireo fandarana ireo. Maro anefa no tsy manao izany. Tsy namaly ny fanontaniam-panao gazety mahakasika anisan'ireo aino manjery manao izany moa ny ministera androany. 50 isanjaton'ireo olona izay voamarina fa mitondra tsimok'aretina coronavirus no efa sitrana raha iverenana ny antotanisa nanomboka ny 20 martsa no makaty na izany izany efa dia mbola mitohy ny fifindrana izay tsimok'aretina izay satria dia marary vaovao misa 30 indray no hanampahafantarina androany fa mitondra ireo tranga vaovao ny tombo isa ihany koa ireo tranga avy any ivelany hita tamin'ireo niatrika fitiliana taoriny fahatongavan'ny sidina nitondra azy ireo andrafitra ny sary mifandray amin'izay Anja Rakotaraina. 30 sy 190 sy iray ala ny fitambaran'ireo tranga eto Madagasikara hatramin'ny idiran'ny valinaretina Covid-19. Ny 20 tamin'ireo tranga vaovao 30 dia avy amin'ny faritra Analamanga. Ny telo kosa dia hita taorian'ny fitiliana ho an'ireo olona avy any ivelany na ilay atao hoe cas importé. Ny zavatra roa mety hitranga aloha dia hoe na efa tao ilay izy fa mety mbola vitsy zany mbola aloha be loatra ny nazahoany azy dia tsy hita na koa ny apitsony iny satria tsy randroany ny olona natao fitiliana ny harivan'ina ny apitso maraina izy rehefa tsy mitandrina tsy manaja ny fepetra dia mety azo an'ilay tsimok'aretina ihany ka anisan'ny azo anazavana an'izay ny antony hoe mahazava-dehibe zany ilay hoe fitiliana atao aty amintsika na hoe faran'izay atao hoe manakaiky indrindra ny andraisana ny sidina no anaovana ny fitiliana. Hatreto aloha dia 50 isanjaton'ireo tambatranga voamarina no efa sitrana avokoa. 27 ireo mbola manaraka fitsaboana ka 20 amin'izay izany hoe 3.4 isanjaton'ireo mbola raisina antanana no mampiseho fahasarotana eo amin'ny soritsaretina na ihany koa ilay antsoina hoe forme grave. Olona iray no namoy ainy avy any amin'ny faritra Analamanga io. 30 sy 90 kosa raha tambatra ireo lavo ny Covid-19 ho an'ny omaly manokana dia 30 sy 300 ireo fitiliana vita. Izany hoe eo amin'ny 7.7 isanjato ny tapahazona ny tsimok'aretina. 17 sy 700 sy 3 sy 7 ny fakana singa efa natao na ny PCR raha toka 20 sy 700 sy 7 ny fitiliana gene expert. Na dia ho azy izay fidinana tsikelikely n'ireo tranga vaovao izay dia nanambara ny minisitry ny fahasalamam-bahoaka omaly fa hotazona hatrany ny paikady izay nampiasana anahafahana nahazo ireo vokatra tsara ireo hamafisina izany ny fahatongavan'ireo fanampiana sy ny fandraisana izany tahaka ireo izay noraisina omaly teny Ivato tamin'ny alalan'ny arovava izay mahery ny 3 alina sy iray hetsy avy amin'ny fikambanana Sinoa miompana amin'ny fitsinjovana ny mahaolona. Mitoetra ny fandraisan'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny fiadidinan'ny Repoblika ireo fanampiana avy any ivelany mifandray amin'ny fifehezana ny valinaretina Covid-19. Tsy mbola tara reto fanampiana ireto raha ny fanazavana nentin'ny minisitry ny fahasalamam-bahoaka izany andray avy hatrany ny arovava miisa 5 sy 3 alina sy 4 hetsy. Ankoatra ny fitsinjarana izany any amin'ireo hôpitaly mbola mandray an-tanana ny marary ny coronavirus dia aparitaka any amin'ireo tobim-pahasalamana eny fotony ihany koa ireo arovava hitsinjovan'ireo aretina hafa mbola hiadiana indrindra amin'izao fahavaratra izao. Madagasikara moa dia fon'Andriamanitra honosy ary raisitsika ny fitandremana rehetra amin'izany ho antsika atao anatiny antsika mivezivezy eny amin'ny lalana ohatra amin'ireo fiara maro samihafa izay efa nandray ny fivezivezena zany ny ao koa zany ny fiarovana izay ataontsika koa zany avy amin'ny sidina maro samihafa na sidina atao anatiny indrindra fa ny sidina avy any ivelany. Ny ministera fahasalamam-bahoaka moa dia manaraka akaiky zany toe-javatra zany ary mandray ny fepetra rehetra ilaina ary efa vonona sahady zany raha misy fitrangan-javatra hafa amin'ny fiatrehany fa zalomino fa ty Madagasikara ty dia arovan'ilay nahary manokana ka dia zay mampatonga antsika hoe ndao ary hiara misalahtsika ary miara misikina amin'ny fitazonana
ny vokatra. Efa nanolotra fanampiana andiany voalohany Fondation Amour Éternel fikambanana sinoa tamin'ny alalan'ny tranobe ny varotra Chine avy any Wenzhou aty Afrika izay arovava miisa 5 alina sy iray hetsy ihany koa. Nampanantenay ny solotenan'izy ireo ny ahatongavany andiany fahatelo tsy ho elintsony amin'ireo arovava ireo. Fa mizarazara kosa ny hevitry ny mpikabana eo anivon'ny syndicat-ny mpiasan'ny orinasa Kromita Malagasy tsy mitovy hevitra izy ireo manoloana ny fitakiana izay manohitoina ny zon'ireo mpiasa hafa noho izy ireo mitarika ny mpiasa hitokana amin'izao fotoana araka ny fanazavana voaray. Efa landra teo ny feptom-piasan'ny syndicat-ny Kroma izay nanao ny fitakiana andro vitsy lasa izay ka tsy tokony teny amin'ny alalan'ny orinasa intsony izy ireo raha ny fanamariana nataon'ireo mpiasa sasantsasany. Efa nisy tetsy ankilany ny fanampiana ireo mpiasa eo anivon'ny Kromita Malagasy manoloana ny ady izay natrehan'ny orinasa isan'izany famoronana ny fampindramam-bola azy ireo sy ny tolotra isan-karazany. Any ivelany maresaka iraisam-pirenena ny volana septambra 2024 no volana mafana indrindra voarakitra araka ny fikarohana nataon'ireo manampahaizana misahana izany miakatra ny rano any amin'ny tendro ny avaratra sy atsimon'ny tany vokatra izay miaina kosa nefa ankilany io ny tany ranomandry noho ny hafanana izay migaingaina ateraky ny fiovaovan'ny toetry ny andro izay ahina iteraka voka-dratsy maromaro eo amin'ny fiainany zanak'olombelona. Ireo rehetra ireo no enti ny fenoaja ary any eo amin'ny rindran-tsary ny Dolphe Rakotiniaina. Ity volana septambra ity no volana septambra nafana indrindra voarakitra hatramin'izay araka ny fanazavan'ny sampana Copernicus. Porofon'ity hafanana mingaingana ity ny aty amin'ny faritra masiny Arktika manodidina ny Siberia. Tsikiatra ny fiainana goavan'ny ahavon'ny ranomandry. Ity no fiainana faharoa atahorana indrindra taoriny tamin'ny taona 1970. Miakatra noho izany ahavon'ny ranomasina. Porofiry faharoa ny maintaly migaingaina na tonga torotanety sy famaizana tanàna anarivony ao Californie sy any Amazonie. Nahatratra 20 degré Celsius ohatra ny maropana tao Los Angeles. Nisy ihany koa ny tao Europa ny fidanganan'ny hafanana tamin'ny fiandohan'ny volana. Ohatra faingotra 10 degré Celsius ny maropana tamin'ity volana ity mihoatra ny volana septambra tamin'ny taondasy. Nahatratra 2.20 degré Celsius ny tanin'ny hafanana nanomboka ny volana aogositra 2024 hatramin'ity volana septambra ity. Ambony izany mihoatra ny fizarana teo aloha. Manakaiky ny valindriana napetraky ny fifanarahan'ny Paris tamin'ny taona 2024 io tarimarkio. Nifanaraka tamin'izany ireo firenena manodidina ny 200 ny anao ezaka ampiana ny entona ary anatratra ny tanjona iraisana ny fanarana maripana eo ambanin'ny 2.5 degré Celsius. Nomboka rampitso ny hetsika ara-barotra vente en ligne izay karakarain'ny Canal 7 Events eny amin'ny plaza Ampeflo trano efa manodidina ny 7 no miandry ireo mpitsidika ao anatin'izay araka izay anaran'izay dia mampiavaka ity hetsika ity ny fahasamihafan'ireo tolotra sy ireo entana izay nomanin'ireo mpandraravy amin'ny tambazotra avokoa haritra 3 andro izay hetsika izay. Miditra amin'ny fandraisana ny hetsika manaraka ny plaza Ampeflo amin'izao fotoana izao dia ny ventenligne.fb taorian'ny hetsika foarifo izay fahombiazana ho an'ny mpikarakara dia ho tanterahana ao amin'ny plaza Ampeflo indray amin'ny 9 ka hatramin'ny 10 ny volana oktobra ho avy izao ny hetsika ventenligne.fb samba ny isy hetsika tahaka izao ary hiavaka tokoa satria ivondrona ao amin'ny toerana iray ireo mpivarotra amin'ny tambazotra Facebook anome fahafapo amin'ireo andro ireo. Ny ventenligne.fb dia hetsika iray izay ahitana an'ireo boutique en ligne rehetra. Izany hoe raha toa ka manana compte na page Facebook ianareo dia afaka mandray anjara amin'izany hetsika izany ary marihana fa mbola misokatra ny fisoratana anarana.
ankoatra ny ventonline.fb dia tsy hodisanjara ihany koa ireo tia mikarakara zaridaina sy tontolo ny zava-maitso amin'ny alalan'ny hetsika grain de pollen ho tanterahana amin'ny plaza Ampefilo manomboka ny 5 ka hatramin'ny 7 oktobra ho avy izao. Ny tontolo ny zava-maitso, ny fikarakarana ny zaridaina sy ny maro hafa ireo no hita mandritra ireo 3 andro ireo, anasaina ny mpandray anjara hanome fahafahampo ny mpitsidika. Ny grain de pollen moa dia hetsika ho an'ireo izay liana ao anatin'ny tontolon'ny voninkazo ny zaridaina sy ny fambolena dia mbola afaka mandray anjara ihany koa ianareo. Ireto laharatarby manaraka ireto no ahafana mahazo ny fanazavana fanampiny ho andreo maniry ny andray anjara amin'ireo daty ireo, na ny ventonline.fb izany na ny hetsika grain de pollen. 034 11 085 81 na ny 034 12 407 11 na ny 034 12 407 13. Fa manamora ny fanjifana entana eto an-toerana ihany koa ny ivelany ny carte visa M-vola, ireo izay manana ny compte M-vola rehetra ihany no afaka mampiasa sy misitraka izay tolotra izay aloha azony tsirairay atao ny manjifa ny carte visa eny amin'ireo Telma Shop amin'ny vidiny R2,00. Ireo tsara ho fantatra rehetra no atolotra anao ato anatin'ity sary manaraka ity. Le monde change. Aujourd'hui, tout le monde est à distance ou chez soi. Et à la maison, je peux tout faire. Tahaka ny fampiasana ny carte visa rehetra ny visa M-vola. Saingy mila manana compte M-vola aloha. Amin'ny alalan'io mantsy no ahafahana mamoaka vola na aiza ny toerana misy anao. Ahoana ny fandehan'izy io? Izy io zany dia carte internationale izay mifandray amin'ny compte M-volanao. Inona moa ny azo ampiasaina amin'izany araka ny ohatran'ny carte visa international rehetrarehetra dia ahafahanao maka vola eny amin'ny distributeur automatique de billets visa rehetrarehetra zany na eto Madagasikara na erak'izao tontolo izao, ahafahanao manao paiement ihany koa eny amin'ireny ataontsika hoe TPE, terminal de paiement électronique ireny zany eto Madagasikara na any ivelany rehefa ao anatin'ny tambazotra visa zany izy ary ny farany sy indrindrandrindra moa zany ahafahana manao paiement izy io zany amin'ny internet, zany hoe manomboka izao zany amin'ny alalan'ny compte M-volanao ianao dia afaka manao achat en ligne zany na amina site web eto Madagasikara zany na amina site web any ivelany. Natao izay anamorana ny andavanandrom-piainana sy ireo mpampiasa ny Telma. Tsy misy araka izany ny sarany aloha isam-bolana, ampahafantarina hatrany kosa ny mpanjifa isaky ny mamoaka na mikitika ny vola ao amin'ny carte visa M-vola. Toko misy structure coût ambadika ao, zany hoe misy frais zany alohan'ny M-vola ahafahana mampandeha an'ilay zany moa zany hoe fiaramiasa miaraka amin'ny banque fiaramiasa anankiray dia miaraka amin'ny visa koa dia ahafahana ataontsika hoe ahafahana supporter an'ilay frais de fonctionnement reny zany no mahatonga an'izy hoe misy an'izay frais zay marihana fa arakaraka le palier an'le montant payena zany no misy an'le sarany aloha marina raha ohatra izy aty amin'le palier farany ambany ohatrany hoe lafo le izy zany par rapport amin'le paiement atao. Raha ohatra koa nefa jerena zany le montant moyen paiement na atao amin'ny internet dia azo atao hoe fandanja tsara amin'ny tolotra misy eo amin'ny tsena le izy. Azon-drehetra atao ny manjifa ny carte visa M-vola any amin'ny shop Telma akaiky amin'ny sandany R2,00, manana fahafahana feno ny mpanjifa na anatsahatra ny fampiasana ny carte visa M-vola na anoy araka ny fanazavana. Liez simplement votre compte M-vola avec votre carte Visa, une carte internationale sans engagement, sans compte bancaire, sans frais mensuels. Disponible dans tous les Telma Shop. Parce que le monde continue de tourner, le monde entier accepte M-vola. Tolotra manokana kosa no entiny Canal Plus amin'izao fiverenana ny hetsika ara-panatanjahantena tsikelikely izao hanarahana fifaninana lehibe any Europa sy maneran-tany amin'ireo taranja isan-karazany tahaka ny kitra, ny rugby, ny fanatanjahantena eo amin'ny sehatry ny mekanika no isan'ny anloran'izy ireo canal isan-karazany handeha ary hoarahana ihany indray ny mikasika izany. Efa nomboka indray ny taom-pifaninanana ara-panatanjahantena samihafa indrindra ny baolina kitra.
anisan'ny mankafy sy manaraka azy ireny isika malagasy amin'ny alalan'ny Canal Plus Madagascar. Indray ary ny tolotra mety homanin'izy ireo ho an'ny mpanjifa. Je vous présente aujourd'hui les nouveautés pour nos abonnés. La première nouveauté concerne le bouquet Évasion Plus qui s'enrichit avec les chaînes Ciné Plus Premier et Nat Geo Wild. De grandes évolutions des chaînes Canal Plus Sport est également attendues dès le 6 octobre. Les chaînes Canal Plus Sport se nomment désormais Canal Plus Sport 1, 2, 3, 4 et 5. Pour la saison 2020 et 2021, les 5 chaînes promettent une très belle offre sport avec les plus grandes compétitions de football européennes et africaines. Il y aura également le rugby top 14, le tennis avec Wimbledon, les tournois ATP et Roland-Garros, de la boxe et du catch, du sport mécanique, du cyclisme et les plus prestigieux tournois de golf européens. Et bien sûr, pour satisfaire nos abonnés, ces chaînes deviennent également plus accessibles. Ils pourront ainsi retrouver la chaîne Canal Plus Sport 1 D-Access avec l'intégralité de la Série A. Et tous nos abonnés vont désormais pouvoir suivre Nicolas Dupuis, le coach des Barea, sur les émissions Talent d'Afrique et les Grandes Bouches. En plus de la chaîne Canal Plus Sport 1, les abonnés au bouquet Évasion profiteront également de la chaîne Canal Plus Sport 2, où ils pourront suivre les matchs de la Ligue 1, la Bundesliga, l'Europa League et la prestigieuse Cannes Total 2022, sans oublier la Ligue des champions de la CAF. La troisième nouveauté concerne la semaine généreuse. Désormais, les 7 jours de bonus de chaînes supplémentaires s'activent immédiatement dès que l'abonné renouvelle son abonnement avant échéance. Ce procédé lui permettra d'accéder tout de suite au programme spécifique d'une chaîne qui n'est pas accessible sur son bouquet initial. Et enfin, pour rappel, MyCanal est la solution multi-écran pour les abonnés sans exception et sans avoir à payer un abonnement supplémentaire. Les abonnés pourront suivre leurs programmes et séries préférées de Novegas ou Novelas où ils veulent et quand ils veulent avec MyCanal. Ndao hoenotsika ary ny feondreo mpanjifa sendranay. Tena mahafinaritra be mihitsy satria lasa manana canal vaovao zareo lasa misy Canal Plus Sport 1 dia Canal Plus Sport 2. Zany afaka mitsiry baolina foana amin'izay zany zao ny bandy rehetra. Évasion dia sady tonga dia mandeha eo ilay semaine généreuse fa tsy ohatran'ilay taloha intsony. Dia tolotra voalohany io tiako be satria misy afaka mijery an'ilay série gasy a. Za manko tia mijery film gasy be mihitsy ohatran'ny hoe Lova, Diary, Malkila zany tsy mankaleo mihitsy nefa hitako hatramin'izay ary. Dia za koa tia manaraka novelasy jery an'ny Ladonia. Dia eo koa le Disney Channel afaka jerevan'ny ankizy. Dia indrindra le tolotra Canal Plus Sport. Amin'izay raha misemba tsy mivoaka intsony fa mijanona ao an-trano. Izao indray isika maranana ny fotoanan-drano dia anaraka ny vinavina ny mety ho toetry ny andro raha mpitso 8 oktobra 2020. Paperline, le choix de votre succès. Mialohan'ny hitsidiana ireo faritra isan-karazany aloha dia tsara ny mampafantatra fa ny masoandro raha mpitso dia hipoitra amin'ny 10 ora sy 7 minitra ary ilendika amin'ny 10 ora hariva mahery 7:20 minitra. Avy hatrany any amin'ny faritra avaratry ny nosy ny any Diana sy Sava dia afana ny andro amin'ny ankapobeny ny maripana ambany indrindra voavinavina dia any amin'ny 13 degré Celsius ny ambany indrindra raha toka 2 degré Celsius ny ambony indrindra. Ikisaka eo amin'ny ilan'ny andrefanosy kosa indray ny any Boeny aloha dia tena hibalika ny masoandro mandritra ny tontolo andro tahaka izany ihany koa ny any amin'ny faritra Sofia raha toka somary isy andian-drahona ny any amin'ny Melaka sy Betsiboka ny maripana voavinavina dia manelanelana ny 1:20 hatramin'ny 13 degré Celsius. Ho an'ny eto afovoantany tahaka ny Analamanga sy ny Vakinankaratra dia horatsiratsy ny andro raha mpitso isy ny orana raha hikotroka orana matevina mazava ho azy. Ny any Bongolava sy ny any Itasy kosa indray dia somary anifinify ihany izay rotsakorana ho azon'izy ireo izay hidina ny maripana any amin'ny 4:20 degré Celsius ny ambany indrindra ary tsy ohatry ny 8:20 ny maripana ambony indrindra.
Nitoetry ny andro any amin'ny ilany atsinanany nosiny tahaka ny any analanjorofo ny aloatra mangory sy ny faritra atsinana dia hitovitovy ny vinavina ny maripana kosa eo anelanelany 20 hatramin'ny 30 degré Celsius. Ny any amin'ny ilany atsimo atsinana kosa indray izay ahitana ny any Amoromany matsiatra ambony Diorombe sy Vatovavy fitovinany dia hisitraka ny orana aloha zany ny any tahaka ny toetrandro omaly any amin'ny ankapobeny izy ireo izay ny maripana voavinavina manomboka ny amin'ny 4 degré Celsius any raha toa ny any atsimo atsinana ka somary afana kokoa tafiakatra hatrany amin'ny 17 degré Celsius ny maripana any an-toerana. Amarana anazy ny any amin'ny faritra atsimo andrefana hafana dia hafana ny andro any androy ary homaina tanteraka izay tontolo andro izay raha toa ka hisitraka malomaloka izany hoe masoandro sy rahona fifandibiasa andrahona ny anomena be atsimo andrefana sy anosy ny maripana voavinavina dia eo anelanelany 9 hatramin'ny 30 degré Celsius. Mifarana ny logité ankasitrahana ianao naharitra ny ainy sy ny jery izany hatramin'ny farany manome fotoana anao amin'ny manaraka indray ny tenako velogna tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Santia, mi-vide Voulamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Tiara, ni tirny voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor, Nulchanoni, le JT. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous a présenté le JT. Vous le valez bien. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. 10 taona ny raha-dalana sy ny kojakozanany moteranao Shamsol Beoririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeana. Tranombarotra Shamsol manolotra anao ny le JT. ZB miaraka amin'ny Tecno. Tecno manolotra anao ny le JT. Tecno, expect more. Stylo Schneider nanolotra ho anao teo ny le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny le JT. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez. Le CNAM vous a présenté le JT. Apprendre CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM.